Injectena tao anatin'ilay souris dia maty ilay totozy alongany. Dia rehefa avy eo amin'izay hoe inona ary izany satria be dia be ny sakafo tao anatiny an, dia nalaina ilay donut an, dia nisy voalavo kely anankitelo namena an'ilay donut fa vao nihinana an'ilay donut tonga dia nitsipaka maty. Ary efa niteny ary le ministra hoe ty zavatra ty an dia fampisaviana olona de nisy voalavo namena an'le le zavatra naloan'le olona de hoe maty le voalavo ka maninona ary le voalavo io tsy nalefany koa tany any Ambositra? Maninona koa voalavo io tsy nalefany tany Toamasina? Maninona koa tsy nasiany voalavo koa tany Majanga? Fenerivo ihany koa misy olona maty, Antalaha koa misy olona maty. Resaka empoisonnement tenenin'ny ministra, resaka hoe fampisaviana tenenin'ny ministra dia za tsy matoky an'izany. Ary lainga tsara lahatra zavatra tenenin'ny ministra. Problème avy amin'ny Jirama le izy. Jirama fantatsika fa misy delestage dia lasa misy sakafo masaka na sakafo ni-preparer-na simba dia mazava loatra fa misy ny ataon'ny dokotera hoe botulisme, izany hoe iny izany aretina mahafaty resaka avy amina bacterie. Henjana, tamin'ny misy namana mpiara-miasa amintsika manana fianakaviana ny sabotsy lasa teo hoe namonjy mariazy dia any amin'ny hopitaly izao ilay izy mianaka. Za zany tsy hoe mampatahotra fa vao tamin'ny sabotsy teo zany tompoko. Any amin'ny hopitaly le reniny sy le zanany indray. Inona moa zany no tiantsika ho tenenina hoe tsy any amin'ny fanenjehana zany zao ny resaka fa de tena hoe mitandrema ihany le retsy ary mbola miantso foana tsika ny manam-pahefana zany sy ny tompon'andraikitra hoe mba jereo le retsy io tena anton'io zavatra io a, anton'io zavatra io fa le izy tsy cinéma a, fa tena zany le resakitsika teo tamin'ny 15 jona. De misy tamin'ny sabotsy. Le olona miresaka amintsika zany io fantatra io. Fa misy any sy le mpiresaresaka amin'ny hoe tambazotra sosialy amin'ny Facebook fa any ambadika any mety tsy mahalala akory izy hoe le zavatra anarapany no le zavatra anarapany iny no mety nahavoa azy. De mila jerena zany io fa marary any anatin'ny fiarahamonina any. Tsika zao mikasika an'ilay hoe tranga nahafatesana olona teny Ambohimalaza efa tamin'ny faha-14n'ny volana jona fa hatramin'ny omaly mbola nisy iray namoy ny ainy. Tafakatra 28 zany ny maty hatramin'izao, zany hoe raha jerena ilay izy misy ny hoe karazana fanjakana moa zany efa misy protocole arahana. Amin'ilay fomba fitsaboana. Fa rehefa jerena zany izy tena tsy Ohatran'ny hoe tsisy manapana e. Protocole standard raha ny fanehoan-kevitry ny mpandinika tsotra moa zany. Ny anton'izay angamba dia tsy dia hatramin'izao mbola misy tena mifolo marary. Oui. Tena mbola betsaka ny hoe ao anatin'ny tsy fahatsiarovan-tena. Dia ilay tompona anniversaire zany voalaza fa efa mahatsiaro saina, ambenana mpiambina. Dia iny ohatran'ny hoe tena voakarakara fa ny hafa mitaraina ihany zany ny fianakavian'ireo marary hafa hoe voakitakita, tsy dia tena voaray an-tanana, sanatrian'ny vava ve miandry fahafatesana. Fa tena hatramin'izao zany ilay hoe valina fitiliana nalefa any ivelany an, Tena. ny hoe analyse d'urgence zany tokony hoe sokajin'ireny. Hoe tena haingana dia haingana ny famaliana azy an, ahafahana tena mamoaka ilay hoe inona ny antidote. Inona ny protocole ampiasaina fa matoa zany mbola misy Fa raha azoko tsara le resak'i Toky Rafalimanana zany sanatria ohatran'ny hoe mitsabo anjambany satria tsy fantatra mazava le tena fototry ny aretina de mitazona aina moa zany de zay sitrana moa zany isaorana an'Andriamanitra fa sitrana fa tena mbola tsy fantatra ry Clara. Sanatria ny vava ohatran'ny hoe ankinina amin'ny vintana sy ny anjara le ain'olombelona. Zay izy, totoka mamanina karatra ihany de hoe ny vary maina tsy nampoizina karatra ihany, ny tea maina tsy nampoizina karatra ihany, fa zao zany le hoe tena any karatra ve zany le olona Tena tsy fantatra. Le fanjakana moa zany hoe tena Fa ohatran'ny hoe tena ny aty marary ary. Zao zay zao tamin'ny lahady nanao vodiondry de tsy efa tsisy donaty an, ein, efa tsisy donaty. Zay ny filazana voalohany. Zany, ein, de ary efa nisy voalavo ve de ein, de Le donata lasa ohatran'ny hoe kisangy le izy donata nefa rehetra mahita loza. Ein, lasa ohatran'ny hoe kisangy zany le resaka voalavo, efa nisy voalavo nihinana ve? Fa zao an, Fa le tany inona moa le hitako faraparany teo, le tany Toamasina ovy nendasina sy composé tsisy idiran'ny donaty a. Miteniteny ihany tsika, ie, za zany aloha efa mahitahita akaiky an'le izy ihany hoe menaka le izy e satria inona no mampitovy ny composé sy ny ovy frity? Samy mampiasa menaka. Recoupement kely a. Aha. Any ry Clara ô? Ary tena teny mafy be mihitsy izy fa mamerina foana zany tsika hoe mila mitandrina e. De zao koa nefa ry zareo a, raha ny fahafantarako azy a, Tsy mora simba ny sakafo rehefa mangatsiaka ny andro. Fa amin'ny andro mafana zany no saro-pady. Ka ny dikan'izay ao raha. Hetsiketsana ilay zava-misy hoa, na ilay sakafo efa resahantsika foana fa averina foana ary mba hanentanana ny olona ho mailo hoe na ny sakafo lany daty ary an, betsaka no miparitaka satria tany amin'ny seranan-tsambon'Ankify zany zao any Ambanja de nisy an'ilay hoe biscuit Tsy efa nipotehana moa? 61 baoritra tratra miaraka aminà bonbon maro samihafa moa zany isan-karazany an. Reny mety hoe ampahany ihany re fa betsaka ny zavatra mampiahiahy sy mampidi-doza. Tsa hoe fa le izy an, eny an-tsena tsika misy toerana, za tsy miteny hoe ny tsena rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina, misy an'le mivarotra ohatran'ny biscuit sy dibera amin'ny sobika amoron-dalana ireny an, tena za zany te hiteny hoe ao amin'ny ministeran'ny varotra sy ny indostria misy sampan-draharaha resaka fanaraha-maso an'io sakafo io, de le izy an, ny tsapako aloha zany, tsika moa zany sady manao asa fanaovan-gazety, isaky ny misy loza vao mihetsika ireo, fa le izy ve tsy azo atao tompoko hoe tena farany tsy afaka isan-kerinandro amin'ireny andron'ny tsena be ireny dia tena mitsirika foana ireo olombelona ireo, ohatran'le hoe le dokoteram-biby mijery ny hena alohan'ny hamarota, asa re raha ry zalahy raha mbola misy an'ireny amin'izao. Tsy afaka akarina eny ambony akalana ny hena raha tsy misy an'ilay fitomboka, fa indraindray koa le fitomboka Fa le izy zany efa hoe entiko avy any an-tanàna ve le izy de tonga de ao sa tsy fantatra fa mila mitandrina e. Amaraparana antsika an'izay de hiova aloha hevitra isika, misy an'le namana izay tamin'ny lahady teo le mpaka sary izy, mpaka sary izy de Asa mbola atao aloha le gateau monsieur Danio azy izy fa zay mbola hihinam-bary. Gasika ange vo vo deuxième entrée zao aa zay nitondra vary ao anaty sopera hozy izy. Hafa ndray zany. Teo aho zany nandinika an'io sady malahelo aho koa nanongo tena hoe ahoana re zany e. Ny olona zao zao vao mahazo fanasana de ohatran'ny mailomailo zany hoe amin'ny alina zay mba manasa anareo mianaka hay. Fa io tonga io première entrée deuxième entrée mbola fampivanavana aloha iza aloha aleo hihinana aloha le marié aleo aloha hihinana le marié. Iza ny atao voalavo aloha. Ah, mihinana le marié ah, mbola mihinana le invité spécial le invité d'honneur mihinana daholo ay ok miandry kely 5 Fahalalam-pomba zany e. zay. Ah, Mihinana daholo. Fa izay e, misy an'ny hoe zavatra ohatran'ny hoe mahatsikaiky Eto le nefa mampihorohoro mampiroroa saina zany izy e. Le izy koa eny e. Ahoana ry Daniel any Sainte Marie any? Eh, asisika faingo kely aloha ry Sam dia misy resaka kely. Ah. Io. Any Sainte Marie. Ie, raha tao amin'ny gazety teo hoe. Any kosa zao mafapana, tsy dia mangatsiaka koa. Ohatra ho any Sainte Marie indray ny mpitondra zany any. Filankevitry ny minisitra mitety faritra, raha ohatra sao dia tsy haintsika le izy. Le izy zany tsy hoe vacances an, fa filankevitry ny minisitra mitety faritra. De any e! Tamin'ny alahady aloha zany ity mba reko tamina fiangonana iray zay de zao le resaka tao, mahagaga hozy an, rehefa mandeha ny asa fitoriana ny filazantsara de akaikikaiky ranomasina foana, fa tsy mba misy hoe tena tonga de any amin'ny iza le tsy manao any Anosy Be An'ala tsy manao vidéo intsony le adala zao any Bekily, manenina ny tsy mba hoe mankany Bekily na ohatr'izany. De de ty zany an, hoe maninona misy mpanoratra ao amintsika moa zany, ao amin'ny Top Radio sy ny Tia Tanindrazana hoe maninona raha ohatra hoe atao any Betafo ny filankevitry ny minisitra na any Mandoto na any Antafotsy na tsy fantatro e, na hoe any any Vato, hay Vatomandry. Le izy moa somary mitarika ady hevitra satria ny mpomba ny fitondrana ohatra de hoe ah nga i Sainte Marie tsy Madagasikara. Fa ilay ny olana zany hoe tsy ilay hoe mitety faritra sy ny sisa fa ny anatin'ilay hoe tena logistique be, fandaniam-bola mihoa-pampana eo anatrehan'ilay hoe fahantram-bahoaka ankehitriny dia tsy misy mihitsy zany ilay hoe politique d'austérité. Ny vahoaka nefa tangosana amin'ny resaka hetra, foronina avokoa izao hoe fomba rehetra rehetra hampitomboana ny kitapom-bolam-panjakana. Fa rehefa mandeha nefa ilay fomba fiasa sy ny zavatra mitranga, tena tsy arakarak'izay ny tamberina. Dia ny mpitondra ohatran'ny any Sainte Marie zao dia hanokatra ny festival des baleines sy ny sisa, dia mba mitsangatsangana. Animation izany. Tsy efa atao zany ny kajikajy hoe raha mitondra olona dimy isaky ny minisitra anankiray dia misy indemnité isan'andro ny hofana fiasana mety hoe ilay an'ny tafika no ampiasaina. Fa ny zavatra zany manahirana be le izy e. Izy koa za zany te hamerina kely resaka ny resaka hoe fitsinjaram-pahefana e. Le izy sao de misy diso fandray an'le izy ary hoe le izy nge tsy hoe mandeha mitety an'le distrika sy commune le governemanta e. Fa misy solontenam-panjakana sy olom-boafidy ao amin'ireny, ohatra hoe ny commune. Ny distrika, ny faritra, ny faritany dia reny no manao an'ny asany zany araka ny toromarika. Amina fotoana efa tena hoe misy zavatra lehibe a, iny kosa tsy mahagaga raha hoe tonga any le fanjakana foibe. Fitokanan-javatra. Fa ty tena za raha tena hitanareo mijery an'ireo le firenena lehibe a, izy zany manan-karena fa tsy misy hoe chancelier allemand mitetitety faritra eraky Allemagne na andao etsy Afrika Atsimo fotsiny zao ohatra. Ty zao hitako tamin'ny alina be, misy an'le fivorian'ny BRICS morotoky any Brésil, de Tsika tsy voasa. Misy firenena afrikana maro tsy voasa sika. Cyril Ramaphosa, filoha afrikana tatsimo, izy zany manana fiaramanidina manokana. Simba le fiaramanidiny dato, de nandeha vol commercial le dala. Simba le izy, de zao ho amboarina, de hoe tsy ampy intsony ny teti-bola anamboaran'ny tafika anabakabaka afrikanina tatsimo an'le izy, de nandeha zotram-piaramanidina tsotra izy. Afaka hoe nanofa fa tena hoe manify zany Afrika Atsimo le resaka. Anatin'ny hoe BRICS. Izany hoe raha hanofa fiaramanidina ianao any a Brésil, enjakenjana ihany, de mitsitsy zany izy. Zay le natsidiky toko Rafalimanana teo zay, le politique d'austérité, hoe andao aloha misy hanina kely fa misy laharam-pahamehana ambony kokoa, de mila mitsitsy. Fa ny atao amitsika zany ohatrany hoe Sanatria zao Tsika no lasa mitsitsy. Fandranitana le izy. Satria ao anaty ilay hoe fanalefahana ara-ketra sy hoe fanafoanana ara-ketra zany, ao anaty tokony hiditra amin'ny vola ao anaty fanjakana, ny FMI mihitsy amin'izao fotoana izao no hoe manery ny fanjakana malagasy Ah, tena hoe tsika. mila hena 280 miliara ariary isa-taona io. De ao anatin'ny 3 taona, raha firesaky minisitry ny toekarena sy ny vola zany, hoe mila maka an'io tokony hiditra anaty kitapom-bolam-panjakana. Fa ny fanjakana nefa etsy andaniny a, tena iarahantsika mahita hoe tsy sanatria ohatra ny hoe vao maika mandranitra ao anatin'ilay efa hoe olana ankehitriny, de Olana iainana. Ny sehatra maro samihafa zany io aloha zao, ny banky ny angalana an'ilay TVA 20% amin'ny zanabola, fa efa ny fanjakana zao mampiomana hoe mila miomana ara-tsaina ihany koa ny sehatra hafa fa tsy maintsy hita teo a, de isan'ny hoe ialana bala ao anatin'ilay izy moa zany hoe tsy maintsy mijery sehatra hafa. Ny vary no hoe nasain'ny FMI zany hoe raha te hampiditra ao anaty volam-panjakana nareo a, de rétaxeo ndray io, de hoe tsy miditra any an'io fa aleo aloha any amin'ny banky a, de rehefa kelikely, tsy haiko hoe ny inona indray, fa lay hoe tsy maintsy mitady sehatra zany ahafahana mangorombola manko anaty kitapom-bolam-panjakana. De nefa rehefa avy eo, rehefa tonga miditra ny vola, ohatrany hoe sanatria ny vava entiny zalahy mitaingitaingina fiaramanidina gauche sy à droite a, de mitetitety faritra etsy a, tsy tena misy hoe tamberiny goavana ho an'ilay faritra. Inona moa zany no sehoseho ivelany tena hoe betsaka anatin'ilay izy. De misy koa le dotandroka indraindray le, satria nisy ohatran'iny nge tam'le nafana be ny fanoherana ny Base Toliary de nanao filan-kevitry ny ministra tany, de ohatran'ny maty ny afo. De tany Nosy Be koa ny resaka hoe Nosy Mitsio, Nosy Tany Sakaty. Mahajanga nafapana ny sehatry ny fanoherana, de ohatrohatr'izay. Fa tsika te hiteny foana hoe tsy misy afa-tsy ny asa ihany no mampandroso, de fananan'ny mpitantana paikady matotra, ary firenena zany miverina am'le resaka tamintsika vao nanomboka, gouverner c'est prévoir a. Ny mpitondra zany no mahasamy hafa ny mpitondra amin'ny vahoaka, de izy efa misy drafitra ty 1 volana, ty 3 volana, ty 6 bolana, ty herintaona, ty 2 taona, ty 3 taona, ty 5 taona, fa tsy hoe mandeha fotsiny mijerijery Facebook oay mila mamono afo tsika. Ny anay mantsy sanatria lasa ohatran'izany izy hoe misy mimenomenona be, de ah, izarao vary reo aloha, ataovy ihanina. Efa kibo tsy te hanan-dratsy misafo nefa malama, marina zany teneninao zany. Fa aza adino koa fa le nisy an'le tany Majunga iny koa nirongatra nakany daholo. De za zany ohatra mba te hiteny an'le hôtely zay veananan'ireo Sainte Marie, mailomailo ihany nareo a. Azoko ny teny. Hôtely androany sahirana mihitsy am'izao Majunga ao. Lasa malaza ratsy. Namana mihitsy le gérant ao. Eo Radania rehefa hanina rangamba asaivo mailomailo ihany ny namana. Atao hoe ny filoham-pirenena mivady ange no tratran'ny hanina e. Efa tamin'izany efa nanomboka nandeha le izy a eh. Fa izao mailo satria izao vao maika miparitaka be moa le izy zany de tiako tenenina hoe kibo tsy te hanan-dratsy misafo nefa malama zany zalahy. Fa sao dia mba manao ohatran'le tany amin'ny fanasana resak'i Dany teo koa ry zalahy efa mivatsy avy aty an-tanàna fa. Efa misy ratsy be reo. Mailomailo ihany ao Sainte Marie satria Sainte Marie zany moa eny e mampiavaka an'izany koa ny resaka crevette Izy izy kosa aloha amina fizahatany koa efa mety fa eny e, androany talata rahampitso alarobia moa zany ny tena filankevitry ny minisitra dia may manaraka tsara an'io isika ka, jery ny jery ny vaovao fa dia efa faly indray zany aloha ny trozona be any fa mahita Nahita filoham-pirenena. Mahatsiaro an'le nan'le tany amin'ny sisiny le tany. Faly ny balaina Iza no nahita Madagasikara voalohany? Zany ve sy Rajoelina hoy izy? Enjana be, enjana be le Inona indray zany Misy an'izay fanadihadiana izay mihitsy. Hoe azovy nahita Madagasikara voalohany. Io zany tena any am-panivohitra be le tena any am-panivohitra. Ah tsy haiko fa karaha Rajoelina zany no nahita Madagasikara voalohany. Fa eny e, fa sangisangy zay fa tsy hoe anona akory fa. Ny tiantsika tenenina Ny Toky Rafalimanana teo moa niresaka an'ilay hoe FMI, Tahirim-bola iraisam-pirenena. Eh, izay tokoa ny henjana. Misy fepetra izany apetrak'io io sampan-draharaha iray io an, rehefa ilay mitrosa vola aminy tsika. Dia io iarahantsika miaina io ary tsy afaka miala amin'io ny fitondram-panjakana. Miarahaba. Ty no voalohany indrindra aloha resaka fanapoizinana sa inona tsy fantatra intsony définition an'le izy. Inona zany zao no tokony ho tandreman'le olona? Tsy hihinana inona ny olona? Tsy hihinana menaka sa tsy hihinana atody sa tsy hihinana donat sa tsy hihinana? Le tsy hihinana zany zao no tena be dia be noho le hihinana. Le vahoaka nefa efa maty mosary. Zao anie no tena fahavoazan'izy io ry zalahy. Fa maninona no afenina tsy lazaina le izy fa miteny zao ny député ny cinquième arrondissement. Tsy haiko fa ohatran'ny olona miteniteny foana ihany aloha hoe ah tsy azo tenenina fa secret d'instruction le izy. Andraso aloha e. Ny minisitry ny fiarovam-pirenena, ny minisitry ny zandarimariam-pirenena no niteny, ngamba mihaino an'izao ity député ity, mihaino an'ity radio ity, niteny mihitsy fa hihainonareo tsy ho ela ny valin'ny fanadihadiana. Nendrasana ihany le le analyse natao tany ivelany ary hatramin'izao tsy tsy tenenina. Efa 49 anie ny olona matin'ny intoxication alimentaire io ry zareo a! Izany ve dia hoe efa vahoaka anie izany 49 izany e! Dia mbola tsy tenenina ihany, inona no hitandreman'ny olona tena hoe mitandrema fotsiny, tsy hihinana inona izany ny olona, tsy hihinana, tsisy hihinana ho an'ny olona, tsisy hohanina izany satria le fotsy le zavatra izy dia efa tsy hita dia inona izany no hitandreman'ny olona ny fahasalamana. Tena zavatra tsy izy, miteniteny foana satria miaro ny sezan'le filoham-pirenena, tonga hatrany amin'ny resaka hoe ny mandat azo atao, azo atao, azo atao ny mandat, manao troisième mandat ny filoham-pirenena, any no tenenin-dry zareo, any ny zavatra tenenin-dry zareo fa zavatra tsy manjary ny zavatra misy. Tena tsy mety kosa, miteniteny foana le député e! Tena manala baraka ny faritra misy azy, tena mba, za mipetraka any Andraisoro fa tena hoy za hoe tena nul, nul ianao monsieur le député, nul ianao. Fa hain'olona zao no nafoy ao anatin'io zavatra io dia mbola izany ihany ny vavinareo satria miaro ny. Mbola afaka miverina rehefa avy eo. LU2LE. Eh, henjana zany e. Ah, zay le voaresaka le niresahantsika teo. Zany zao misy vahoaka tena manara-maso akaiky fa ilaina zany ny fandraisana andraikitra e. Fa io aza zay, hitanareo, inona moa no mampatonga an'le maro mitabataba de le lazaina hoe mangina aloha fa mahandrasa tantana le hoe Fidio tompoko ny sefo fokontany, fidio ny filohan'ny faritra, ah governora, fidio ny filohan'ny faritany. Zao le antony, ny olona voafidim-bahoaka de efa tonga de misy ohatran'ny hoe misy zavatra manenjika anazy foana ao aorianany eo, le olona nametraka fitokisana tamiko. Fa ny olona tendrena de manana patron ankatoavina. Zay le zay le sao de misangoajy tsika hoe fa ahoana ary zany. De ty zao ny anankiray. Haintsika ve moa hoe inona no mampatonga an'io manao mitsitaikitaiky io ny famatsiam-bola azontsika fa tsy misy hoe, za aloha zany tsy mbola nahare hoe ohatrinona hoe nisy inn vola 3 milliards dollars tonga dia azontsika, tsy misy azo zany hoe 35 tapitrisa dollars, 100 tapitrisa, teo zao fa firy le farany teo ry toky? 107 tapitrisa dollars efa tehaka lery retsy a, allô? Miarahaba tompoko. Miarahaba. Eny, miarahaba ny tompoko radio. Manaja. Ya, na zany mba tiako tenenina kely dia zao hoe, tena tsy fantatro re le olona tsy haiko e, diso mahantra loatra ve tsika? Mikipy hatrany masontsika. Fa raha hitanay tany Fianarantsoa iny tena variana sady tena tezitra be e. Tena tezitra mafy hoe fa ahoana ary ity solombavambahoaka miteniteny foana ity. Dia mijery an'ny olona mibata vary. Dia mirehareha ery ilay mpomba ny fitondrana fa hoe be olona be mihitsy nanatrika. Za nefa mino fa olona efa nisaina isam-pokontany ireny. Hoe fokontany izao mitondra olona.